Ataovy ny plan B-nao hozy izy e. Fa rehefa nodinihinao va afaka ve ianao tamin'ilay plan B sa tsia? Manomboka androany, Andriamanitra irery ihany itokiana. Ahoana tsara? Teboka farany izay iarahako aminao androany, fa maninona ny olona no tsy mandray avy amin'Andriamanitra? Misy olona tsy mandray avy amin'Andriamanitra satria izao, tsy manao izay asain'Andriamanitra atao izy. Fa izay atao tiany atao no ataony. Ahoana tsara? Tsy manao izay ampanaovin'Andriamanitra izy fa izay tiany atao no ataony. Henoy tsara izao zavatra ao fa fohy fotoanako sisa dia tsy maintsy hitsahatra aho. Tsarovy fa ny zavatra rehetra avy amin'Andriamanitra dia mila varavarana hidirana ao amin'ny fiainanao. Ahoana tsara? Mila varavarana hidirana eo amin'ny fiainanao. Raha mila fitahiana avy amin'Andriamanitra ianao, mila varavarana ny fitahiana, ny anaran'ilay varavarana dia ny hoe asa. Izay tsy miasa, izay kamo, aoka izy tsy hihinana. Hitahy ny inona hozy izy Jehovah Andriamanitra? Hitahy ny asan'ny tananao. Mila zavatra avy amin'Andriamanitra ve ianao? Mila fandresena teo anoloan'i Jeriko ny zanak'Israely. Ny varavarana dia izao, tsy maintsy mihodina impito. Fa tsy izay tian'ny zanak'Israely hoe aa mandreraka kosa rangaha, ny olona ve mbola hiady rehefa avy eo ka hiodina impito hoe impito? Izany anie ny ataontsika matetika e! Izay tiantsika atao no ataontsika fa tsy izay ampanaovina. Reraka kosa izay e! Fito andro ve maharitra be koa tsy mpanao marathon izay, tsy mpanao marathon izay fa combattant. Ny ankamaroantsika manao an'izany eo anatrehan'Andriamanitra. Izay tiantsika no ataontsika. Fa raha lasa anabavy eo, raha izay tianao no nahatafavoaka anao efa ela ianao tafavoaka. Marina izany sa tsy marina? Raha izay tianao ny hahombiazanao, efa ela ianao no nahomby e. Fa inona ny fanalahidin'ny fahombiazanao? Izay ampanaovin'Andriamanitra. Manomboka androany, izay ampanaovin'Andriamanitra atao. Ahoana tsara? Izay asainy atao. Hoy hoy Maria mantsy an'i ireo ireo olona rehetra ireo mpana le tamin'ny andron'ny fanasana. Hoy Maria hoe izay asainy ataonareo hozy izy dia ataovy. Tsy hoe samy mangalà daholo nareo siny dia ataovy izay tianareo atao. Fa inona no tenenin'i Jesosy? Alaivo ny siny dia ataovy inona hozy izy? Fenoy rano. Dia rehefa avy eo atao inona hozy izy? Tofozy amin'izay. Fa tsy hoe alaivo ny siny dia alohan'ny hanovozanareo azy goûteo aloha sao dia afa-baraka. Izany anie no ataontsika rehetra e. Alohan'ny hizarana an'io afa-baraka eto, goûteo aloha. Na hoe aza tovozina fa afa-baraka eto fa mody ampirimo. Izany ny ataontsika rehetra. Fa manomboka androany, tononiko fa ianao dia mpanao izay asain'Andriamanitra ataonao. Olon'ny finoana ianao. Ny olon'ny finoana rahalahy sy anabavy tsy manao izay tiany atao izy, fa olona sahy manao izay asain'Andriamanitra ataony izy. Amen. Sahy maha olon'ny finoana ny olon'ny finoana. Olona sahy manao zavatra. Ny zavatra mahafinaritra anie rahalahy sy anabavy miaraka amin'Andriamanitra dia izao e. Andriamanitra manao zavatra kidaladala eo imason'olombelona. Raha te hahita vokatra amin'Andriamanitra ianao, sahia manao zavatra kidaladala eo imason'olombelona nefa asain'Andriamanitra ataonao. Misy ny antsoina hoe fahendrena, fa ny fahendrena eo anatrehan'olombelona dia fahadalana eo anatrehan'Andriamanitra. Fahadalana anie izany hoe ny ambim-bolanao rehetra dia ataonao fanatitra mba mba hisian'ny vola miditra vaovao e. Fahadalana anie izany e. Lojika dia izao ny ambim-bolanao rehetra ampiasao mba hitombo fa ny an'Andriamanitra le ambina mofo sy le ambina diloilo ao asaivo anaovana ho an'i Elie aloha. Fahadalana any izany e! Fa zao anefa, le zavatra eritreretin'olona fa fahadalana asain'Andriamanitra atao no fan no fanalahidy ho ana fitahiana goavana miaraka amin'Andriamanitra. Rahalahy sy anabavy ô, tsy misy tombam-bidy eo amin'ny fiainanao ny fahendren'olombelona. Ny fahendren'olombelona dia hisakana anao tsy hanao izay ampanaovin'Andriamanitra anao. Nefa ny fitahiana anao, ny zavatra avy amin'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao dia mifamatotra amin'izay zavatra sainy ataonao. Rehefa teneniny hoe andana sasao ny masonao any amin'ny farihin'i Siloama, tsy mahazo mankany amin'ny ranon'Ikopa. Ka ny ranon'Ikopa ny akaiky anay. Ary maninona raha ilay olona any amin'ny farihin'i Siloama nasaina mitondra rano amin'ny vera dia izay no nasaiko ny masoko? Zany ve mety? Inona ny atao? Andany ianao makany. Dia sasao ny masonao any. Azontsika tsirairay avy. Olona malemy teneno hoe betao ny fandrianao. Ei! Karakôry tsara moa izany Tompo? Betaka ao vato ambany va? Tsy izany ve? Fa zao anefa, zay le fanalahidy miaraka amin'Andriamanitra. Averiko an, voalohany, raha tianao ny tahian'Andriamanitra, Andriamanitra tediavina fa tsy ny fitahiana. Faharoa, raha tianao ny ho tahian'Andriamanitra, raha tianao ny hisiana valim-bavaka ao amin'ny fiainanao an, mazotoa mitady an'Andriamanitra. Fahatelo, Aoka ianao hikikitra, tena tsy hanaiky mihitsy fa hivavaka mandra-pahatonga ny valim-bavaka. Fahefatra, aza mangataka ho an'ny filan'ny tenanao fa mangataha ho an'ny filan'ny fanjakan'ny lanitra. Fahadimy, rehefa mivavaka ianao dia minoa fa mamaly vavaka Andriamanitra fa aza mivavabavaka fahatany. Fahenina, aza manana double minded, aza manana plan B. Fahafito, ahoana fahafito farany? Ahoana? Izay asain'Andriamanitra ataonao no ataonao. Voarainao tsara ve ny hafatra androany? Mba tiako ianao ary anatin'ny iray minitra mitory teny amin'ny.